Ny jinja tadio, tantara nosoratan'i Harivony. Ravaka, inona moa izany no tena itiavan-dry anah ity e? Hey, inona koa ary izao no dikan'izany fanontanian'lah tampotampoka izany e? Hum, ka sendra mba nandalo tato an-tsaiko fotsiny anie e. Sady mba maka toky tsara koa aloha anie za ry Ravaka e. Fa angaha moa dia mbola tsy tsapan'lah foana ary ny fitiavako an'lah ity hatramin'izay e? Za nge hoa tsy nahalala olon-kafa ankoatran'lah ry Bary e! Tena marina ve izany Ravaka? Ino ako? Voangaliko izany ndry e! Maninona? Voangaliko ve hoa izany ndry e! Dia za ilay azo tokana. Azon'ny ravaka keliko ve izany e? Hay! Elah koa o! Azoko re izany a! Elah ty koa tena mahita lazaina mihitsiny. Ka izay moa no maha tanora zokiny ahy anie ry ravaka e! Mahitahita oha-pitenenana. Izay mihitsy koa anie no anisan'ny itiavako an'lah ry Bary e! Za mila olona matotra noho za koa. Ravaka. Ahoana akia Bariko? Tadidin-dry ve ny fotoana nampiresahako an-dry voalohany? Sioka. Aa kosa e! Zay indray kosa elah ka! Maninona ka? Tsy tadidin-dry nga? Tantara mbola fahazaza kosa ange izany e! Tadidiko tsara fa nareo mivady anie no nitaiza ahy tamin'ireny e! Sady solon-dray aman-dreniko mihitsy ary. Hay kosa, tadidin-dry tsara kaiko. Fa zao e, na ino re na tsy ino, efa tamin'ireny fotoana ireny aho no efa tena tia anao. Ndry! Marina ve izany ry Bary? Tena marina ange izany Ravaka a! Nefa anie ianao sy ny vadinao iny ary tsy efa niaraka tamin'izany? Humm, tsy toy ny zanako izany ny niheverako an-dry fa hafa mihitsy ry Ravaka. Eny fa na dia hoe zokiny taratra kely fotsiny aza ny taonan-driko. Izany ve? Eny ho'ako. Hay, tena tiako ery lesy ny maheno an'izany a! Tena mahazo manantena elah fa izany tokim-pitiavana omen'lah izany a, voaraiko sady mandresy lahatra ny foko. Misaotra akia Ravaka a. Ao aloha omeko mamy kely ary ny malalako e. Ao. Bisous chérie. Mouah. Dia hono hoa ry Ravaka a. Ahoana izao ny fifandraisan-dry sy Taratra amin'ny ankapobeny? Milamina tsara ka! Tena ohatry ny mpirahavavy mihitsy ary anie izay roa vavy fa tsy hoe mpianaka izany e! Fanakaiky am-po tanteraka mihitsy izay. Ka ny taonanareo koa ary moa anie tsy dia hoe mifankaiza ka! Aiza no tsy ohatran'ireny zaza mifanarakaraka ireny? Ka izay mihitsy nge e! Rehefa mitantara ny olana any am-pianarana izy dia mahatsiaro ny tenako tamin'izany fotoana izany le mbola afaka nianatra ireny aho. Le mbola nitady namana foana hitantarana an'izay nahazo e! Fa inona marina moa izany no antony nijanonan-dry ity tamin'ny fianarana e? An? Ka za le niara-nipetraka tamin'i dadatoa iny dia nanomboka teo ny olana. Nanomboka tapatapaka foana ny fankanesako tany am-pianarana e! Hay! Le izy nanomboka tsy salama tamin'izany moa? Ie, izay mihitsiny. Dia tsy maintsy niandry azy tao an-trano foana aho. Oay! Hay, andray kosa e! Sh, tena niforitika taty amintsika daholo ilay ranom-potaka nataon'ity fiara ity ka! Jereo nge! Sh! Fa jamba ve ny masonao rangahy ty no tsy mahita an'io lavaka kely io e? Sa fananiana mihitsy? Hay ve Bary e! Azafady ramose a! Sioka. Amin'ny manaraka jereko tsara e! Tena manao tsinontsinona olona mihitsy kosa aloha ialahy ry Renaud a! Ka tsy hitako ary anie ho ahy e! Sady tsy omena vetivety eo koa ve io e? Na asaivo sasany haingana rehefa tonga any an-trano. Jereo moa izany mbola vavan'ilay tiako. Elah lesy ry Renaud tena tsy miova mihitsy. Na asaivo miakatra ato ary izy dia dioviko tsara e! Ampanoroiko any an-trano mihitsy ary raha ilaina. Inona hoe vavan'lah teo? Inona ny lafa manamaivan'olona loatra elah rangahy? Fa ahoana ity izany mamely tamiko izany ry Bary a? Miteny fotsiny aho nefa tonga dia asian'lah. Tsy ho volosan'lah eto fotsiny kosa aloha aho e. Aa Bary a, ok izay fa ndao handeha ka. Andeha ho aiza nareo e? A? Tsy manaiky an'izao aho a. Inona elah? Aa Bary a, ok izay ka! Ok izay hoa! Jereo nefa hitangoronan'ny olona tsika e! Ho aiza hoa nareo e? Any amin'ny polisy tsika mifanazava. Manao ahoana ianao? Manao ahoana tompoko? Dia mipetraha dia hazavao kely hoe ny zava-nitranga. Ah, andeha hanajanona ny fiarako aho. Betsaka hiantsona akaikin'ilay zaridaina io no nanitsaka lavaka misy rano dia niforotihan'izay ranom-potaka kely izay ilay olona ao dia tonga dia namely totohondry anahy tsisy resaka ry zareo. Tsy manaiky an'izany mihitsy aho monsieur le police a. Tonga dia nasiany totohondry tsy misy resaka ianao? Ie, izay mihitsy. Ohatran'ny tsy haiko ery ny toetran'i Letty. Ny teny marary manoatra noho ny opa izao no nahatonga an'izany olona izany namely azy. Ah, zay ve sefo? Mamaly ny fanontaniako aloha izao no ataonao fa tsy mametraka. Mazava? Ah, eny tompoko. Hum, vitana ianao e. Brigadier, ampidiro ilay izy roa izany dia ho eto any ity ramose ity. Sefo Patrick marina. Ah, bary le ty e. Ahoana lesy? Ela lesy izy izany. Hay ve lahy ry Patrick ka miasa ato e? Ie, vao nafindra vao roa volana tato aho izao. Hay, oay, izy aloha no ravaka lesy a. Olona tena tiako be izy. Dia izy kosa no Patrick re ry ravaka. Namako izy an, fa ohatran'ny zokiko lahy mihitsy ny fandraisako azy. Hay, faly mahafantatra anareo aho izany e. Tena mahafinaritra mihitsy ny mahita namana tsy mifanary ohatr'izao. Dia ahoana hozy izy renao tao ry Patrick a? Tssy, angaha lery nahatadidy ahy akory e? Zany ve? Mbola iny toetrany taloha iny ihany no nasehony teo. Mbola tsy niova e! Ny vava no avatravatra. Tonga dia nasiany lantotondry amin'izao fotsiny hono lery. Raha izay vava nataony anazy iny lesy ry Patrick tokony hoe tsy reny fotsiny aza no nahazo azy teo e! He, tony ho any lesy ny fo a! Tena entiny any an-tranony hono anie ny ankiziko rangahy ty e! Dia ampandroany koa hono. Ataony madio be hono. Zany ve hozy izy ialahy dia tsy hahafinitra kosa ny haheno an'izany lesy le. Tena mba marina e. Tsy mahagaga ny toetran'i Lery ka. Fitarainana anie lety izany mipetraka ato izany e. Fa mbola miandry porofo marim-pototra hanakendana azy izay. Efa tsy mahalala ahy izy an, dia tsy ho fantatro mihitsy koa. Fa aty kosa aloha, tandremo ihany ny fikasihan-tanana amin'ny manaraka na dia izany aza. Voaray rangahy izay sefo a. Fa afaka mibarakay amin'izay ve aloha izay e? Eny e, tsy hitana anareo ela intsony aho. Aleo any amin'ny toeran-kafa tsika manao fotoana dia mba afaka ataontsika elaela amin'izay fotoana izay e. Ay, voaray rangahy izay. Dia miandry an'lah izany izay ko. Antsoy fotsiny aho dia tonga dia alamina ny programme rangahy sao fa. Ok rangahy. Olona ohatrin'ireny ialahy ko miseho manindrinindry anah eo. Tsy hampafiry ny vehivavy niaraka tamiko akory ny miaraka amin'lahy. Raha nisy kely teo iny dia asa fotsiny no nahazo an'lahy. Tsindry bokotra angamba no nahazo an'lahy teo. Fa ilay vehivavy niaraka tamin-dRabary kosa aloha, hum! Tsy ratsy an! Ohatry ny tsara tao anaty lisitra ato am-poko indray iny. Eh, izay no maha-reno an'i Reno mantsy izay. Tena tratra hariva noho ny isan'andro aho ity ka. Ny orana ity miha manomboka matevina, ny bus koa angamba tsy ho hisy intsony amin'izao lera izao. Humm! Tena aleo asiako dia tongotra miadana eny rangahy ity dia atao auto-stop indray a! Mandray foana ihany izay nosakanako hatramin'izay. Humm! Ity eto fa misy iray. Manahoana tompoko? Ah, mba eto any am-piravahana tompoko raha mba mandalo any re ny lalanao e. Miakara e. Ah! Tsy ity ve ilay rangahy niady taminay sy Bary tany amin'ny zaridaina iny e? Ao miakara madama kely fa kotsy eo ange ianao e. Nefa dia tena ho taraiky raha hiandry eto ka. Ny andro efa manomboka ho maizina ihany. Tena voatery aho ity marina. Ah, tratra hariva anie ndry izany e. Za koa ary moa torak'izany ko. Hum, tena miezaka mampiresaka ity izy. Sady variana be a! Tsy mahazo miresaka angaha fa bedin'ny ramose? Izy ange tsy eo e! Ary tena tadidiny soamatsara aho izany matoa izy milaza an'izany an! Ah, tokony niantso azy mihitsy aza aho fa lany ny crédit-ako e! Ah, ty ary raha hiantso ianao fa tsy maninona e! Ah ah ka, ok izao ka! Nefa anie izao dia hiasa saina be eo Bary e! Ah, sa afaka ampidiranao fahana avy amin'ny finday anao aho dia soloiko dia vidiako? Tena azafady indrindra re a! Za tsy maninona izany e! Firy ny numéro-nao dia andefasako ary e! Ah, misaotra betsaka re ramose a! Aza asiana ramose izany moa fa ataovy hoe Renaud fotsiny e! Mety mbola ho tonga aloha angamba tsika e? Ie, fa tsy maninona izany Ravaka a! Aleo koa akia tonga aloha toy izay tara a! Ary andao aloha tsika sy ndry hipetraka etsy andalantsara etsy ka! Taratra! Hum! Tonga sahady e! Hay ramose e! Manao ahoana ramose? Ie, niainga aloha izay fa matahotra fitohanana re a! Ary hay ve ity ramose ity ka mampianatra ato e? Sioka! Manao ahoana madama? Ianao angaha no. Ie, izaho no miaraka amin'i Taratra fa tsy afaka ny ray aman-dreniny e! Hay, tsy maninona izany ka! Rehefa misy lehibe miaraka amin-dry zareo fotsiny dia efa tsy olana. Efa afaka miditra angaha izay ramose? Efa afaka mandray anay ianao o! Tsy izaho anie no mandray anareo e! Ny mpampianatra tompon'andraikitry ny kilasinao no mandray anareo. Ah, kilasy famaranana moa? Eny tompoko! Ramose koa izany! Andraso vetivety eo fa ho avy eo izy izao e! Eny ary ramose a! Izay fa ho any amin'ny biraoko aho aloha. Eny ary tompoko ô! Fa mpampianatra ato izany izy iny ry Taratra? Aa ka! Iny mihitsy akia ny tompon'ilay sekoly a! Hay! Be resaka be mihitsy izy ko! Izy aloha dia tena izay mihitsy e! Ino koa nge akia? Ah! Ty eto ny mpampianatra anay akia! Hay! Ie. Tena tsy nahapoiziko hitako matetika koa ity lehilahy ity ka. Hatramin'ilay olana niakarana polisy iny koa dia hum, tena fandrifian-javatra. Lasa za foana no niandraikitra tanteraka ny fianaran'ny taratra, na fivoriana, na fankanesana aty an-tsekoly aty rehefa misy ilana an'izany. Bary moa dia lasa tsy nanam-potoana ny amin'izany intsony mihitsy noho ny asany. Inona indray izao ny iantsoany ahy aty ka? Hum, ity izy eto ity. Madame Ravaka, manao ahoana ianao? Ah, manao ahoana tompoko? Ah, mandrosoa, mandrosoa ato amin'ny biraoko dia mipetrapetraha. Misaotra betsaka. Ay, esory ihany hoa izany tompotompoko izany Ravaka. Dia ataovy hoe renao fotsiny. Dia ataovy hoe renao koa rehefa rehefa tsika irery no miresaka. Sioka. Hum, mba hafahafa koa izany lazain'ity Renaud ity izany ka. Tsy ohatry ny hafahafa ve izany ramose a? Tsy maninona izany Ravaka a. Ay! Fa inona izany no anton'ity fiantsoana ity raha tsy mahadiso azafady? Ay, miala tsiny aloha nampiantso anao aty e. Raha ny tokony ho izy dia ianao sy ramose dadan'i Taratra mihitsy no nantsoiko fa amin'ny manaraka angamba tsy maintsy ho eo ihany izy e. Fa misy inona ramose Renaud a? Oay, azafady. Ah, tsy maninona ka, tsy misy ninininona loatra ka. Oay, azafady aloha a. Allô? Ie, izy indrindra. Tsy maintsy izao ve? Hay, eny ary e. Miala tsiny. Ie, misaotra. Rehefa avy eo izany e. Nefa ny resatsika mbola tokony tsy ho vita. Zany ve? Tsy maninona e! Fa. Amin'ny fotoana manaraka izany a! Tena miala tsiny be dia be aho nampiantso anao taty. Ao fa ateriko ianao dia amin'izay tsy lany fotoana be mody e! Eny ary e! Nefa aa ka! Ok izao. Ao moa fa tena mba mi-insiste be aho ravaka satria nolaniko fotsiny taty ny fotoananao a! Shh! Maninona koa moa e! Aty alohaloha aty fotsiny no miala ka! Andao ary fa tsy maninona e! Zay ahay! Mekara ravaka. Hum, io fa mitady eto ny fanjonoana. Tsy any amin'ny birao izany ny iresahanay manaraka fa any amina restaurant toy ny mahazatra. Sady voky ny kibo any no afaka hetaheta no mipetrapetraka miresadresaka. Variana be ravaka izany a! Aiza koa e, ianao koa ary variana be ko. Marina tokoa kay izany. Mandinika an'ity embouteillage isan'andro eto amin'ny tanàna ity aho e. Tena tsy misy vahaolana mihitsy. Rariny ihany raha misy ankizy tara foana isan'andro. Humm, tena izany mihitsy. Tsy nanam-po an'izao hoe antenatenam-potoana izao aho dia mbola hisy. Ka izay moa ilay tsy ampoizina ko. Allô? Alefa an-dalana aho ko. Afaka folo minitra? Ah kosa e, tena tsy ho tratrako izany a. Aty ary misy embouteillage be. Tena tsy possible ho tratrako izany a. Tsy maninona e, aleo rahampitso dia atao alohaloha ny fotoanantsika. Eny ary. Ahoana ny hanatratrarako ny ainy afaka folo minitra amin'izao fitaonana izao? Mety maika be kosa angamba izy ko. Ka rehefa tsy ho tratra kosa dia tsy tratra e! Tsy afaka nidina aho. Ary maninona moa izany raha tonga dia tohizana ilay resaka natombontsika iny e? Tsy maninona mihitsy ka! Andao ary hijanona etsy amin'itsy restaurant itsy tsika dia sady efa ora fihinanana koa izao dia eny faranana ny resaka e! Tsy mampaninona anao? Ahoana re izany e? Ndao ary e! Dia dia izay ilay resaka rava ka. Hay ve e! Raha ny amiko manokana aloha an, tsy misy alahelo izany mihitsy. Raisiko tsara ny fifonanao. Misaotra ravaka. Ie, sady raha ny vitanao tamiko ary efa nisinisy ihany an. Ah kosa e! Angaha dia misy tambiny avokoa izay fanaovana rehetra e! Amin'izao fotoana izao kosa ange efa tsy misy zavatra mandeha bôjo izany intsony e! Fa ny ahy reny a, mbola nataoko bôjy. Tsy hay na za no mbola manao fisainan'olona taloha na ahoana. Mbola matahiry an'ilay fisainana tsara izany ramoseko. Azy atao e! Mbola ho be noho ireny aza no ataoko aminao. An? Tsy azoko ny teneninao. Izany no izy ry Rava ka. Mbola vao fanombohany ireny sy izay ho hitanao amin'ny manaraka izao. Sioka. Mbola hisy tohiny izany? Izay mihitsy moa no iriko. Dia ho hitanao indray ny ataoko anao. Fa Monsieur Renaud a! Aha. Sao dia handeha amin'izay aloha tsika fa efa lany ireto sady izaho koa. Sao dia bedy? Aa ka! Ie, mbola misy ataoko any an-trano e. Hay, ndao ary e. Dia rahoviana indray ary no afaka miresaka amin'i Rava kay e? Mahafinaritra be kay miresaka aminao a! Aiza koa e! Marina e! Lazaiko amin'ny taratra eo ihany ary e! Rehefa mampiantso tale dia efa fantatrao izay ny hafatra. Tsy maninona ary e, mety izany. Nefa maninona moa raha antsoinao mivantana aho e? Izay angamba no tsaratsara kokoa. Ity ny numéro-ako e. Aa, ok izao, efa haiko anie e, efa ananako. An? Hay tokoa moa! Ie, ndao ary e. Eny ary e. Fa inona moa izany ity mahalasalasa saina be malalako ity e? Mm, tsy misy ininona re ry Bary a! Tsy misy ninininona nefa toa variana be ndriko. Misy olana angaha sa? Humm, tsy misy hoa mantsy anao ko. Jereo moa ko, lasa kizitina kely ery anie ianao e. Fa zao aloha ravaka, nga misy olana any am-pianaran-dry ry Taratra any ohatran'ny hoe matetika voaantso any ianao ko. Misy zavatra tian-dry zareo hazavaina fotsiny re ry Bary amin'ireny a. Ary mba tsy niaraka niainga toy ny fanaonareo indray ny anareo androany dia niaraka niantsena e? Ka mbola somary valaka kely ary Bary sady izy koa anie niainga aloha e! Ay! Ie. Ary nenao aloha e! Nanao ahoana ny asanao tao? Ianao koa ary tsy niainga maraina ohatry ny isan'andro ko! Mba milamindamina koa anie indraindray fa tsy dia hoe rotoroto lava foana e! Hay ve e! Tsara kosa lesy izany ko! Fa andeha hiantsena amin'izay ary aloha za e! Andraso aloha e! Fa angaha moa tsy hoe valabalaka indray ianao ity? Maninona raha miandry kelikely aloha vao mandeha e? An? Tena miasa koa ny saiko amin'ity hanaovan'i Renaud ahy ity ka. Tiako lazaina amin'i Bary amin'ny lafiny iray nefa tiako hokobonina ho ahy samirery koa. Humm, fantatro aloha dia te hiaraka amiko iny Renaud iny aloha matoa manao an'ireny rehetra ireny e. Ravaka a! Tena misy olana ao mihitsy fa ianao tsy te hilaza amiko. Any e? Andeha ho tantaraiko rangaha. Tena hita be amin'ny endriko kay. Aa, madio ny eritreritro e. Misy zavatra tantaraiko anao fotsiny ity e. Le izy tsy dia olana amiko fa tsy haiko izao ny aminao. Ah, tantarao re fa efa sasa-miandry ah. Dia izay ilay izy re ry Bary a! Adinoko mihitsy ny tantara taminao tamin'izaho vao tonga tamin'izany dia navelako tany ilay izy. Humm, hay ve nisy an'izany akia e? Dia maninona moa izany raha vao tonga ianao tamin'iny dia efa nitantara an'izany tamiko ka? An? Ka fantatrao tsara anie fa tara be kosa tamin'iny vao tonga e! Eny e, tsy asiako tohiny intsony ary e, fa ity no tokony ho tao an-tsainao tao aorianan'iny. Efa nolazaiko anao ihany izy ity fa hoe iza moa izany iny Renaud iny an? Bary a! Ka fantatro ne izany e! Ka fantatrao koa moa izany ko mbola mifandray aminy ianao e! An? Fantatrao koa ka inona no mbola antony iarahanao aminy? Tsy miaraka izany re izay ry Bary a! Aa, mikaoty anao ny dikan'izany fihetsika ataony izany Rava ka! Izay teny izay no mahalaza azy. Efa impiry ve nareo no efa mihaona dia tsy azonao an-tsaina ve zany an? Aa, Bary a! Noana aho dia mila misakafo, mangetaheta aho dia mila rano. Sady talehan'ny sekolin'ny taratra anie izy no mampiantso ahy e! Dia zay. Aza ataonao excuse aloha ny amin'ny taratra a! Ary ekeko fa noana koa ianao dia mangetaheta. Fa nga moa tsy mahafa-po anao ny ato an-trano ka? An? Ny manaiky an'izay omen'izao olon-kafa rehetrarehetra izao any ianao? An? Ah, ndray kosa ry Bary, tsy izao olon-kafa rehetra izao kosa e! Sady fantatrao koa anie ny nahatonga anay nifandray e! Hum, tsisy ravaka zao no izy a! Ahorony ny entanao. Tsy te hitabataba lava be aminao eto aho. Dia mandehana ianao mandeha. Bary a! Dia roahanao ve za? Mandehana aloha ianao mandeha hoa. Tsy henonao izany e! Tsy te hanaonao foana aminao eto aho ry ravaka. Tsy te hamerina ny fanaoko taloha intsony koa aho rehefa ohatr'izao. Andray ry Bary. Ravaka, dia aza ahorony daholo ny entanao izao dia izao. Ho ento manaraka anao any. Andray ry Bary. Eny ary e. Fa lazaiko anao anefa fa tsy mbola nisy n'inona vitanay akory. Ary madio be koa anie ny saiko e. Nefa dia ifonako aminao ihany izany rehetra vitako izany re ry Bary a. Ianao dia ianao no tiako. Ary mbola ianao foana hatramin'izao. Tsy mahalala afa-tsy ianao aho ry Bary a. Lasa ary aho e, veloma ianao. Tena herinandro izay no nahalasa ny ravaka. Ohatran'ny hoe manenina izany ihany aho nandroaka azy ko. Dia lasa aiza re izy izay e? Amin'io koa tsy mba niantso akory na dia hoe indray mandeha aza. Hum, Antsosahany koa moa izany mazava ho azy ka. Hitako hoe banga mihitsy aloha ny ato an-trano nilaozany e. Lasa izy vao tsapako hoe misy ilana azy ihany. Na hitaratra koa aza tsapako ohatran'ny mangingina tsy ahitan-dresaka izany hatramin'ny nandehanany. Sioka. Dia sanatria ve hoe hadisoako nefa nandefa azy? Otri, fa inona koa ty mahalasa saina an'i Dada e? Eh ry Taratra, mba mahatsiarotsiaro akia ahy. Fa hono ary Dada? Mhm, ahoana izay? Mm, Rahoviana no miverina ny ravaka kay? Ah, ohatry ny tsy haiko a. Dada, fa inona marina ny tena olanareo e? Fa angaha dia tsy azo nalamina mihitsy ilay izy no tonga dia tonga amin'izao hoe fandroahana nataonao izao e? An? Tafaresaka mantsy izay ko. Humm Taratra, tsy fandroahana anie no nataoko azy e! Nalefako fotsiny izy mba handini-tena kely aloha. Kanefa anie dia mampijaly ny tenanareo nareo e! Na ianao na izy izany. Eny e! Na za koa aza moa. Nolazainy ahy koa mantsy hoe matoa izy nitantara an'izany rehetra nataony izany an, dia noho ny fahadiovan'ny sainy e! Afaka nataony mihitsy anie ny nanafina an'izany ry dada e! Tsy efa ampy kosa ve izay ry dada a! Antsoy izy re hiverina a! Za nge ry dada ka efa raiki-po taminy koa e! Sady tena tiako izy ho solon'ny neniko, izy no tiako ho solon-drahavavy tsy nananako hatrizay koa. Humm, andraso fa jereko ny ataoko re ry Taratra. Dia mandehana amin'izay aloha ianao miomana mianatra sao dia ho tara eo e! Mahazo manantena anao aho izany an! Humm, mandehana aloha miomana. Io indray ary ko. Tena nandona kely ny foko ny resakay mianaka omaly maraina iny a. Tsy mba mpiresaka ohatran'ireny mihitsy raha hitaratra. Eh, efa lehibe marina. Mihamatotra izy noho ilay fiainana iainany ato an-trano ato. Omaly tontolo izy tsy nanisy resaka intsony. Lasa ohatran'ny hoe nangatsiaka be tamiko izany. Hmm. Tena niantraika tamin'ny fiainanay mihitsy izany ny tsy maha eo an'i Ravakako. Dia inona ary re izany no ataoko e? Ah, andeha antsoiko fotsiny rangahy Ravaka dia hitako eo ny lazaina azy araka izay resaka miainga eo e. Fa angaha mbola tsy mody foana taratra e? Mm, mbola mandika zavatra kely aho ramose a. Hay, fitao tsara ary e, tsy misy tokony mahamaika eo. Efa hariva kosa ihany ny andro a. Tokony ho maika ihany nefa e. Hay, marina tokoa kay izany ko. Eny e, ataoko izay vitako dia tohizako rahampitso rehefa tsy voadikako izao koa nge e. Fa hono ary taratra. Hmm? Mba ilazao anie madame Ravaka ao avy aty fa misy zavatra resahako anazy e. Voaray ramose a. Nefa izy ange ka tsy ao e. Zany? Ie. Fa lasa aiza izy? Ohatran'ny hoe lasa any ambanivohitra angaha? Hay. Eny e. Tsy maninona fa rehefa tonga izy dia ampitao azy foana izany hafatra izany e. Zay a. Eny ary ramose a. Eny e. Fa efa vita koa ity ny nataoko fa mety hoe andeha hody amin'izay koa aloha aho. mampiasa saina an'i Ravaka e! Eny kia! Dia izay koa no antony nahatezitra an'i Bary tamiko ka izay no nandroahany anà tamin'iny. Efa nolazainy ahy anie akia izany e! Fa zao, nety ny fony fotsiny re izy tamin'iny fa tsy tokony nandroaka anao ah! Ah, eny e! Tsy manome tsiny azy aloha aho satria na izaho tsy teo amin'ny toerany kosa azako. Kanefa anie akia dia tsy araka izany no nahazo azy tato e! Nanjetoka ohatran'ny inona ireny izy nandritra ny tsy naha teo anao. Tena efa zatra anao izay ry Ravaka a! Izaho manokana aloha dia tena tsy te hamoy anao izany intsony e! Tena marina e! Ity filazan-dry azy koa ki! Hitako. Marina ve izany e? Efa hoe heno a! Tena manohana ny foko izany fandraisan-dry azy izany ki ry Taratra. Marina tena marina ny akia izany e! Tena marina e! Ahoana re ny hanaporofoko an-dry fa tena marina izany e! Toy ny nilazako an'i Dada hoe sady solon'ny reniko ianao no solon'ny iray tampo amiko izay tsy nananako koa. Tena tsy mahafoy anao izay ry Ravaka a! Misaotra betsaka akia Taratra a! Sady efa tsapako ihany izany. Eny e! Fa na izany aza Aza matahotra ianao fa hiezaka hi-comprendre anao aho dia amin'izay rehetra rehetra ataonao e! Satria efa diso haiko loatra ny toetranao. Sioka. Oay! Ary variana teto tsika roa fa andao amin'izay aloha handeha e! Eny marina. Hiaraka amin-dry aho. Tonga dia hanararaotra tonga dia tsena koa aho io. Hay, izay mihitsy le tsy afozako an-dry ity. Aleo aloha mba manararaotra mijery an'itony fampiratiana sy fampianarana itony rehefa mba misy fotoana ka. Amin'itony ihany mantsy no ahafahana mahazo hevitra hanatsarana ny atao e. Eh, efa ela no mba naniriako hisehatra amin'itony resaka fiompiana somary efa avo lenta itony an. Asa na ho tanteraka ihany izy ity na ahoana. Ny enti-manana hoy Bary no tsy maintsy atao matevina raha hiditra aminy. Hum, tony izao. Hay, retsy koa. Tena mampitsiriritra ery ny mijery ireto izy. Ravaka, inona ity mampiteny irery an-dRavaka ity? Monsieur Renaud? Hay, Renaud mantsy e! Tsy hitanao akory izao ny nahatongavako tato aoriananao e! Aa, tena tsy hitako ka! Variana be ndry nefa ity akalamanjana be ity. Sady efa niteny irery mihitsy ara! Ah, ndray, menatra be aho. Variana mankafy ny hatsaran'ireto biby aranty ireto aho e. Ny hatsarany, ny hamaroany koa. Fa angaha mba liana amin'ny fiompiana moa ianao e? Izay anie ka tatsara ry Renaud e, sao dia tsy fantatrao ary izany. Hay, ny fijeriko ivelany izany mihitsy. Soa fa fantatra aloha izany e. Za aloha tsy tantsaha fa tena liana amin'io sehatra iray io aho. Izay no mahatonga ahy tonga eto sady sady mba ilaiko mba ampidirina ao an-tsekoly koa ity taranja ity mba hisarihana ny sain'ny ankizy e. Humm, mety ka. Sioka. Fa inona ity mampiseto anao? Eh! Mba maniry mafy ny hanana ohatr'izao aho fa angamba na firompolo taona aza tsy ho to mihitsy izany faniriako izany. Izany? Hay mitaky fampiasam-bola be ilay iziko. Aiza koa ny hoe firompolo taona ry Ravaka a! Fikirizana fotsiny no atao dia tratra eo. Fa angaha tena tianao be mihitsy aloha ity e? Ny fianakaviako any ambanivohitra anie manao ihany fa ilay fomba nentin-drazana e! Ary aleo somary handingana kely aloha hitohizan'ny resaka ka. Humm! Raha tena fanirianao ny te hanana ohatr'izao a! Afaka ataontsika ny hahatongavana amin'izany anie e! Marina ve ry Renaud? Dia amin'ny fomba ahoana anefa? Miara-miasa tsika ka! Mitovy fitiavana tsinona! Mitovy koa angamba ny tanjona. Inoako fa tsy ho sarotra mihitsy ny hatratrarantsika fahombiazana raha raha miaraka miasa tsika. Angamba tokoa an! Oay! Izay aloha fa hanomboka ny fanazavan-dry zareo. Eny tokoa. Andao aloha eny dia avy eo tohizana ny resaka, sa? Andao e! Andao. Io fa miazoko ihany ianao ry Ravaka a! Aiza anefa no tsy ho taitra eo anatrehan'i Renaud e! Izay sy izay koa ny tantaran'i Renaud mbola tsy notantaraiko anao ry Rava ka. Humm. Hay izany no tena antony mahatonga anao tsy mahazoazo an'izy iny? Humm. Izay mihitsy anie. Amin'ny maha hoe naha-mpinamana anay fahiny fotsiny dia tsy mifanafina ny fiainanay mihitsy izay. Ny tamiko manokana moa izany dia tena fantany e. Indrindra fa ny amin'ny mialy renin'i Taratra. Fa noho iny toetrany iny moa izany dia lasa nifandray be ry zareo taty aorianako. Nefa efa niaraka ve nareo tamin'izany? Ie, efa niaraka izay ka. Fa tsy dia nampaninona ahy nefa izany fa ny tena tsy neken'ny saiko sy ny tena mankarary ny foko dia izy no niaraka farany tamin'i Mialy talohan'ny tsy nahitana azy intsony. Izany ve ry Bary? Hum, izay re no izy ry Rava ka. Tena lalina ihany izany nitranga izany ko. Efa toetran'i Renaud mihitsy io mahay miresaka sy mambabo vehivavy io re a. Ary vitsy ny lehilahy samy ady vintana aminy amin'izany. Izy koa moa manan-katao rahateo ka. Fa ny tena fitiavana anie ry Bary tsy tokony ho voavidim-bola e. Izay lazain'ny fo no tokony hizorana. Eny e. Ny fiainana koa anie izao efa niova e. Tsy vitan'ny hoe mifanoroka fotsiny dia hoe vita fa izao e, ny anao io koa aza moa manome safidy malalaka anao ary ry Ravaka hitondranao an'izay fiainanao tianao atao. Sady tsika koa moa mbola tsy vita. Bary a! Matoa aho mbola nanaiky miverina aty a, dia mbola tia anao aho. Na mbola tsy vita ininona aza isika dia efa vonona ny eo anilanao foana aho. Ny fomba fitantaranao ny fifandraisanareo sy Renaud hatramin'izao ary anie dia efa atsapako sy ahitako hoe misy faniriana tianao ho tanteraka izany ao anatinao ao e. Nefa raha miaraka amiko ianao dia mety tsy ho tojonao mihitsy izany. Bary a! Izay re no marina ry Ravaka. Tsy ho titihana mihitsy aho, tsy hanery anao mihitsy koa aho. Izao fotsiny an, tsarovy fa Tia an-dry foana aho na inona na inona safidin-dry. Fa maninona koa ary Bary no manao an'izany resaka izany e? Ravaka, mandehana amin'izay aloha dia ataovy izay ataonao fa aza variana eo e. Za koa mbola hiomana mantsy. Tena ohatran'ny misy zavatra hafahafa mihitsy eo amin'ny ramose tale sy ravaka ireny ka. Ohatran'ny hoe rariny ihany izany aloha ilay nanaovan'i dada azy e. Aiza ve ka anatin'ny herinandro aho dia tsy maintsy ampiantsoiny mankaty am-pianarana foana ny ravaka farafaharatsiny aho indroa be izao. Amin'io tsy mba resaka fianarana fotsiny intsony angamba izany ka. Satria raha izany mantsy a, dia tsy maintsy hoe nosoratany tanaty karne fifandraisana. Sioka. Ravaka. Tena, tena tsy haiko e. Tena tsy hitako intsony izay handraisana azy. Olon-tian'i dada izy a, nefa namako be ihany koa. Eny e, aleo resahako izy an, dia mba mazava tsara ato an-tsaiko ilay izy ka, izay no mety. Iza koa ary izany mba mitady amin'ny andro atoandro be izany? Manao ahoana ianao? Ato ve misy an-dRavaka Randria azafady ô? Eny tompoko, izany no izy fa ahoana? Anatin'ny teo anao izany e. Mba asio sonia kely eto azafady. Ho anà ve ity? Ie. Ay, ao ary e. Misaotra tompoko. Veloma ô. Veloma ô, misaotra betsaka. Iza koa ary no nanome an'ity voninkazo ity? Sioka. Humm, tsara aloha ilay izy e. Sady tony ve tsy irony lafo vidy be irony e? Humm, ity eto misy valopy dia misy taratasy misy soratra koa miaraka aminy. Ampitiavana be ho anao. Humm, ampitiavana be hono. Aleo hoe sokafana ny ato anatin'ity valopy ity. Tiako tohizana foana ny resatsika satria mahaliana be. Tongava ao amin'ity toerana lazaiko ity rahariva. Antsoinao io laharana io dia tonga hanatitra anao eny amin'ilay restaurant Reno. Oay! Tena mbola misy vola koa reto marina. Efa azoko an-tsaina ihany aloha e. Dia ahoana re ny ataoko e? Le izy ity efa lera tokony ato an-trano any andehanako any. Izay no olana izao. Aa, aleo rangahy miandry an-dry zareo ho tonga hakako hevitra. Sa ve hoe afeniko dia handeha tsy hilaza? Aa ka, tena aleo lazaina ihany. Fa inona koa tsy mampitomany anao? Tena mafy tamiko ireny tenin'i Bary ireny ankitaratra. Milaza hanome safidy malalaka ahy izy mba hitondrako ny fiainako nefa tsy izany akory ny henoko avoaky ny vavany. Ndry ve gaga amin'i Dada e! Ny an'i Dada moa ohatr'izany foana ko! Hainy io manao teny kely manindrona am-po io. Fa tsy handeha amin'io fanasana io indray izany Ravaka? Tena tsy hitako ki izay atao a! Aa dia mangina aloha ka! Raha izaho ianao an, tsy avela mandalo fotsiny izao occasion izao. Ah! Ie! Ndry ve mahateny an'izany? Ka za nge efa niteny anao e! Manomboka mianatra mi-comprendre koa mantsy aho. Sioka. Inona moa izany no azon-dry ka? Ka ilay notantarainao teo ko, misy resaka nifanaovanareo tsy vita anie e! Sao dia eo no ilazana ny tohiny? Moa raha tsy ambara moa dia azonao anontaniana ao? Hay moa tsy voatantarako tamin'ny taratra fa efa voalazany ihany izany tany amin'ny resto. Ah, tena iny indray akia no tsy hitako ka. Eny e, aleo ary fa handeha aho e. Fa mba ampio ary akia za aloha hifidy ny akanjo hanaovako a. Ndao, izay hay dia fafao tery ranomaso io ka. Tena tsy hitako izay ilazana an'izao hatsaran'izao vehivavy hitako izao. Renaud koa! Miala tsiny kely aloha fa somary taratara e. Ah, tsy maninona ka. Misy zavatra ampiako kely fotsiny avy eo ah. Inona izany? Ah, avelao any aloha izany. Nandrasako teto foana na tamin'ny firy na tamin'ny firy ianao no tonga. Inona aloha no tianao hohanina ry Ravaka? Ao fa omeko anao ity carte ity. Soraty izay tianao. Misaotra ary e. Eto. Ty anie commande-nay e. Ty. Faly be ary Ravaka. Fa inona no mahafaly anao Renaud? Ka noheveriko fa tsy ho avy ianao ko. Kay diso ny eritreritra. Efa saika mihitsy aloha e. Maninona moa raha atao mihitsy izay hahatanteraka an'iny resakay farany iny e? Ravaka, Toa variana be ndry. Oay! Variana mijery ny hatsaran'ilay toerana koa aho re a! Mahita toerana ianao a! Hay! Sioka. Dia inona aloha no anton'izao fanasanao anà izao ka? Hum, mba te hiresaka aminao foana foana. Dia ahoana raha lany tsy misy havaly anao aho? Mahita foana ianao hoe olona ohatr'izao ve? Ahoana no ilazanao an'izany ary e? Ah, Efa tsinjoko hatramin'ny fotoana voalohany nahitako anao ko. Mahatadidy kosa ianao an! Efa tamin'ireny ange nefa taitra taminao aho e. An? Taitra? Ao, sady mazotoa ry Ravaka. Misaotra betsaka re a! Tena tsara kosa ato an! Ianao izany efa mpakato? Sa efa mpitondra olona ato ianao? Namana no nanorana an'ity toerana ity ka. Dia ianao no voalohany nentiko tato. Hay kosa! Ny fahitako anao manko izao dia ohatry ny hainao daholo ny karazana toerana toy itony. Aiza koa ny hoe haiko daholo ry Ravaka fa ianao koa dia efa be resaka ery. Izany moa no fahitako azy hatramin'izao ko. Eny e, za koa misaotra betsaka anao foana satria tsy dia mpandeha amin'itony toerana itony aho. Inona moa izany ny isaoranao amin'izany e? Za ange no manasa anao e! Hay tokoa moa! Manasa aho satria tiako ho antsika irery ny resaka lazaiko. Ento ary ny resakao e! Sady tsy andriko ery ny haheno an'le tohin'ny resatsika iny. Hay ve iny resaka fiompiana iny e? Dry, tsy matotra kay iny? Aa, tsy hoe izany akia Rava ka. Kely sy bitika ihany iny resaka iny raha mihoatra ny resaka ataoko amin'izy eto izao. Hum, hum, tena tsy azoko ry Renofa mba hazavao tsara ka. Iny a, efa kôtin'ny efa ho tanterahantsika. Hay! Dia. Rehefa tena miaraka ara-dalàna tsika dia mbola be dia be ny projet afaka ataontsika. Ara-dalàna? Ie. Ravaka, tiako ianao, dia tiako mba hiaraka hiatrika amiko hanatanteraka an'izany, dia mba Tiako mba hiaraka hiatrika amiko hahatanteraka izay mba tiako sy tiantsika atao amin'ny fiainana ho avy. Ankoatra an'io efa ho tanterahana io moa izany. Renaud a! Izany efa fantatrao fa efa miaraka amin'olona e! Eny e! Fantatro izany. Ary angaha moa tsy fantatr'i Bary koa izao ataontsika izao ka? Tsy efa tsinjony ve ny fifandraisantsika? Eny e! Marina aloha izany e! Hitan-dry, tsy tanako ny ato am-poko a! Dia lazaiko. Aa, tena tampoka amiko izao Renaud ka. Avelao aloha za mba hieritreritra kely ary e. Eny e, tsy manery an-dry aho e. Tiako fotsiny hoe izay tena ao am-pon-dry havaly anà. Zany an! Eny re Renaud a, ao fa omeko valiny ianao e. Iriko ho toy ny fanomezana tsara indrindra eo amin'ny fiainako ny minitra hahenoako ny valin-teninao. Ianao koa izany? Ao e, mieritrereta malalaka fotsiny. Fa misaotra aloha amin'ny fanomezana nomenao ahy marina e! Tena tsara be! Na dia izao fihaonantsika roa izao fotsiny aza. Tsinontsinona re ireny e! Mbola misy omeko anao aza rehefa avy eo. An? Inona no omenao ahy? Aa, alao ary izao mihitsy e! Akipio aloha ny mason-dry. Renaud a! Akipio fotsiny e! Akipio. Zay. Renaud, fa volamena ve ity rojo ataonao amin'ny tendako ity? Tianao? Aa ka tena sao dia mba tsy mety marina e! Fanomezako an-dry ny hanampiako an'ilay nolazaiko teo akia. Sarobidy ohatran'iny volamena iny ny fitiavako an-dry ary tiako dia tiako raha eto ravako ny tokantranoko rahatrizay ndry. Aa Renaud a! Avelao aho aloha moa ka! Azafady fa tsy tanako mihitsy a! Hono hoa e! Tsy efa tokony handeha amin'izay ve tsika fa sady sao dia alina be koa aho? Hay tokoa moa, satry dia satry hiaraka foana e! Mbola be ny sisa e! Fa misaotra be dia be anao aho re ry Renaud amin'ireny rehetra ireny a! Hum, inona koa ary ity nolazaiko ity? Azafady anie e! Ohatrinona ny addition anay teo? Ah, aleo andehanako eny mihitsy aloha. Tena anelanelan'ny maritoa sy fantsika aho ity. Hijanona amin'ny bary ary ve sa hanaraka an'i Renaud? Ndray izay nahalalako ny atao hoe fitiavana izany sady mbola tiako rahateo saingy somary sahirankirana. Indraindray fantatro fa ampy hahavitako izay iriko saingy mbola tsy hitan'ny foko mihitsy. Humm! Sao dia hitady an'izay marimaritra azo iraisana ary ndry ry Ravaka. Tena aleo izay no tadiavina ka. Satria sady tiako ny iray no tsy foko ilay hafa. Ndao amin'izay ary tsika ndeha e. Ndao ary e. Tena nangingina mihitsy ny fiainanay hatramin'izay nandehanan'i Ravaka izay ka. Daty an! Lasa tsy nahita teny firy intsony ohatry ny taloha. Za indray no miezaka mampiresaka vao misy resaka eo aminay. Tena tsapako nanenina ihany izy aloha nanome fahalalahana an'i Ravaka e. Saingy efa tara loatra moa ka atao ahoana e? Izy tokoa moa no nikolokolo nefa. Ny hafa no mioty. Sioka. Ndry! Tsy re nge ity izy e! Za ato amin'ny efitro dia izy irery no mijery fahitalavitra ao amin'ny efiny ao. Mino marina anefa fa ny tele indray no mety mijery ny masony roa ao. Ataony embona sy hanina mivandravandra eo. Se e! Andeha aloha ka. Dia ho ao amin'ilay dadako aho aloha fa dia mba hampiresaka azy ao aloha hanala ny fahanginana azy. Oh le ty bary a! Mba mijereva lalana ihany ity a! Oay le ty! Ahoana lesy Rapa? Oay, i sefo Patrick manko e! Aza asiana filirina ohatr'izany lesy e! Patrick fotsiny dia izay. Ao Mekara! Sioka! Ao ary e! Ary andeha ho aiza ialahy izany? Saika voadonako mihitsy ialahy raha tsy nijery tsara ako. Tena ohatran'ny somary variana lesy ka. Andeha hiasa io lesy e. Somary taratara fiaingàna koa dia andeha ho any am-piasana any e. Hay! Ary manao ahoana Rafotsy any? Ie, efa tsy misy an'izany Rafotsy izany intsony lesy e. Dre! Fa ahoana l'ty e? Naninona? Izay e, izany hono no tianiko. Nefa raha ny nahitako anareo tamin'ireny anie ka... Hum, zay le fiainana lesy ry pa. Hazavao aloha raha sitrak'ilahy e. Sady hitako voadona mafy ialahy za mitantara azy zany a. Tena mafy mihitsy anie lesy e. Kay na matanjaka ohatry ny inona aza rehefa tratran'io aretina iray io tena mitanondrika ihany ka. Tahatarao lesy aloha hoe inona ny tranga. Sao dia mba ahitan'ny namana vahaolana ihany mantsy. Ialahy koa moa tia misisika ko. Ao fa tantaraiko ary e. Dia izay izay lesy Patrick ny zavatra niseho. Ha! Tena henjana lery ka! Tena mankarary ny lohako foana lesy isaky ny lasa any ny saiko. Tandremo ihany a! Tsy vitsy ny tratran'ny famoizam-po vokatr'izany donam-pitiavana izany. Hitaratra ny mba manambony ny moral-ko matetika lesy ry Patrick a! Soa ihany aza aloha fa nisy azy ialahy ko! Sady efa lehibe. Humm! Zaza mbola tsy ampy taona akory ary iny ko! Lehibe ahoana ahoana? Fa efa matotra kely an! Fa na zany aza dia aza mandefa fisainana be antsony e! Efa tsy anjaran'lah angamba izy izany. Mitedava fa fotsiny e! Tohizo ny fiainana. Sa amin'izao ve lesy ra Patrick dia mbola ho amin'izany fitiavana izany ihany e? Ny hahatafita an'iny zanaka iny izao aloha angamba no imasoana lesy e! Dia izay ary atao e! Aza manala fa raha misy hirika afaka hanafaizana an'iny reninao iny dia ataontsika izany e! Humm, dia mba misaotra sahady lesy e! Marina ny an'lahy e! Aleo tsy asiana saina intsony ny amin'iny ka! Zay ahay! Fa sao dia tara aloha ialahy? Ah, tsy misy ora enjehako koa anie e! Hay, andao fa teriko ialahy! Humm, dia mankasitraka lesy Patrick a! Tena mahatsiaro sambatra raraka ny Randria. Zany ve Renaud? Tena feno amin'izay izany hasambarako izany izao. Tonga amin'ilay fitenin-dry zalahy hoe tena tsy hampirafy intsony aho fa nahazo anao. Humm! Fa angaha hono taloha nanao an'izany foana a? Ah kosa e! Mba sendra tsaroako fotsiny ilay fiteny ika. Tsy hanao an'izany amin-dry mihitsy aho n'oviana n'oviana. Mivoady amin-dry aho. Eo anatrehan'izao ranomasina midadasika be izao sy ny natiora tsara manodidina antsika. Hum, aza be voady aloha e! Ny ahy aloha ny hita ihany no ijereko azy e! Fa tsy matoky an'izany nolazaiko izany nga ndry ka! Sady ndry izany koa anie ohatran'ny hoe tsy faly izany e! Hum, za ary no tena faly ko, renao koa o! Ohatran'ny tsy dia hitako ko! Ka ato anatiko ato anie ny hafaliako e! Humm, mba asehoy tsara amiko avy aty ivelany ary izany raha tena marina. Marina? Humm. Ao ary. Bisous! Mouah! Zay ahay, tsapako amin'izay. Sioka. Tena ny vatako foana no miaraka amin'ireny fa ny foko sy ny saiko indraindray mbola any amin'ny bar foana. Ravaka, lasa indray ny saina a! Lasa aiza? Andeha sahady ve hoa izany tsika? Izany no mahalasa ny saiko eto izao ko! Nefa tsara ery izao fotoana izao. Tena satriko eto foana. Fa mbola te hijanona angaha ndry? Ie, izao kosa ve dia tsy hatamana e! Any amintsika ange tsy misy ohatr'izao e! Sady rahoviana indray vao mba hahita ranomasina? Za koa moa tsy manome afa-tsy ny tsara ho an'ny malalako rahateo e! Tena mahay miresaka mihitsy ianao ity ka! Mahampiaiky! Efa izay mihitsy moa zako! Rehefa afaka tsika dia maka aty indray ka! Izao aloha efa vita ny fialantsasatry ny mpianatra dia mila mody amin'izay tsika madame tale a! Eny hoa tale Renaud a! Izay. Taratra a! Ahoana izay ry dada? Avinga ianao azafady e! Otry, fa andeha ho aiza vao maraina koa ity dada amin'ity andro sabotsy e? Hum, manao zavatra angaha ianao Taratra? Hum, hum, saika hamita an'ilay sasalambako fotsiny aho izao maraina izao fa ahoana kay? Eh, miomàna dia ndao hiaraka tsika mianaka e. Fa andeha ho aiza tsika ry dada? Humm, mandehana miomana fotsiny hoa fa aza be fanontaniana akia. Efa ela tsika no tsy mba niaraka nankany an-tsenako. Oe! Tena faly be mihitsy aho amin'izany ry dada a! Dia hividianan'i dada. Humm, malaky ianao re ndana miomana. Haingana fa maika handeha anie tsika e! Any hitantsika izay hovidiana. Eny ary e! Manomàna ihany aloha ary na hitondrana loka rahampitso e! Aleo miezaka manadino ny fiainana taloha amin'izay araka ny tenin'i Rapaza e! Andeha ny fiainana nirina no ezahana atao tsara toy. Taratra! Haingana ianao e! Ndao ary ry dada a! Tena tonga aloha be aho izany marina an! Zanatra mbola misy lehibe mihitsy ato fa dia ankizy kely daholo. Ah, mety hoe andeha hody kely aloha angamba ny ako. Ah, andeha hipetraka etsy amin'ny seza akaikin'ny birao itsy aho ka. Sady mijerijery kahie koa. Mademoiselle, misy afaka anampiako anao? Ramose marina. Oay, hay ve taratra e? Mademoiselle taratra, saiky tsy fantatro mihitsy fa toa tonga aloha be ndry. Mm, mba niainga aloha aho ramose a. Ay. Ie, sady tsy tadidiko hoe aiza aho amin'ny vao misy cours kay androany. Mahazoto be taratra izany a. Aiza koa ramose a. Ary rehefa tsy misy atao taratra dia afaka mamaky boky ato anie e. Hay! E marina tokoa, ka mbola tsy mivoa anie izy io e. Andraso, andraso fa ho vohaiko. Zay! Misaotra betsaka re ramose tale ah. Efa mazotoa ary ndry e. Misaotra tompoko ô. Sioka. Oay, zao marina taratra. Mba omeo numéro afaka ahazoako an'i dadanao aho fa le any iny manko hainao ihany fa efa tsy mety intsony. Hay e! Azoko ka. Aleo ny ahy no omeko an-dramose dia lazaiko azy foana rehefa misy hafatra e! Ah, tsy maninona ary e! Mety koa izay. Aty aho ramose ah! Misaotra. Izay fa mazotoa ndry. Misaotra tompoko ô! Ary toa tonga aloha be ndry izany androany ry Taratra a! Ohatr'izao foana ihany ary ny ora fahatongavako ko! Dada no tonga aloha tsy ohatran'ny isan'andro, fa angaha dada tsy niasa hariva ka? Humm, mba nanararaotra kely ny fiaran'ny patron nandalo taty aho dia niaraka taminy tamin'ilay nirava teo akia. Mba tsy nifampitolona tamin'ny fiandrasana bus izany e! Izay indrindra ko! Tena henjana mihitsy iny ady isan'andro iny. Fa manendrika an-dry kosa aloha le blouson a! Tena marina e! Jereo anie e! Miampy an'ilay satroka kely manahiny ihany. Hum! Aoka fotsiny marina e! Hay! Dada koa izany! Izany ve ry dada? Ee, tena raha hita avy any aoriana aloha dia tsy ho hay mihitsy ny manavaka an-dry amin'ilay artista vazaha iray fantatro izay e! Aha! Dada koa! Ka marina moa izany ka! Mangina Tena ka! manja anie ity zanak'i dada ity e! Nanahaka an-dreniny ihany. Ishi! Tena ohatran'izany artiste vazaha fantatr'i dada izany tokoa ve za aloha e? Eny ho'ako! Iza moa ny anaran'izy teo e? Andraso hoe tadidiko. Humm! Tena tsy tadidiko akia. Ary hita tokoa an, saika tsy fantatr'i tale-nay nge androany e! Hitan-dry izany e! Tsy za irery izany no mahita. Izany eo ihany ry dada fa andeha hisolo akanjo aho aloha dia hikarakara kely fa sao dia variana eto isika. Hum, ndehana ary e! Efa nisy natomboka ihany aho fa tohizo fotsiny re anaka. Misaotra dada a! Tena izao marina vao hita ny hatsaran'ilay zanako. Hum, nanahaka an'i Mialy mihitsy izy izao ka. Na ny volo, na ny bika, eny hatramin'ny fiteny koa aza moa. Asa hoe hanao ahoana re ny toetrany e? Mialy a, aiza marina moa izany ianao izay e? Tsy haiko na maty ianao na velona. Tsy fantatro na aiza na aiza. Eny e. Efa ohatry ny manana anao ihany aho moa izany manana an'ity zanako ity ko. Sioka. Tsisy iraharahiako an'izay antony tsy nahitana anao intsony fa azoko antoka fa tsy avy aminao no anton'izany fa avy amin'ilay tsy mifaditrovana iny. Elah aloha ry Renaud. Hum. Mbola ho avy amin'lah ny hahazo an'lah. Lasan'lah daholo izay mba olona tiako rehetra. Ary maneno anie izany findaiko izany e. Iza koa ity? Allô? Allô, Bary? Ravaka, fa inona ihany no mbola iantsoanao an'ahy e? Manahoana aloha ianao e? Dia manahoana koa taratrao? Salama tsara izay ka. Miezaka ny ho salama moa izany e. Tsara re izany ry Bary a! Za ato no tsy mety salama tsara mihitsy. Fa marary inona izany ianao? Tena tsy mety ara-dalàna ny fiainam-pitiavako re ry Bary a! Hafa ihany ny miaraka aminao. Ee, ika fa izay moa ny safidinao ko. Bary a! Tsy mety mitempo an'olon-kafa intsony ne ny foko e! Aminao irery ihany. Ka andramanao daholo moa izany izao lehilahy rehetrarehetra izao vao ampitahainao amiko? Andray ry Bary! Izay indray ilay teny mahararinao tena tsy zakako mihitsy ka! Tsy misy an'izany hoa a! Izao anie ny marina ry Ravaka e! Nandramanao vao henonao hoe hay mangidy ity? Fa izay aloha e! Mbola be atao be koa aho mantsy. Bary a, henoy aloha za e! Tsy fitiavana ho ahy ny iarahako amin'i Renaud. Misy tanjona tiako ho azo fotsiny ny aminy. Aza ariana moa za Bary a, ianao ihany nge no tiako e! Aza mirediredy eo re ry Ravaka a! Araraoty tsara ny hasambarana iainanao any e! Zay! Zay fa dia misaotra anao niantso. Bary! Hum, aleo aloha tapahana any fa tsy mbola tia ahy hono. Efa vita ny safidinao ry Ravaka. Avelao izay mianaka hiaina tsara aty aminay aty. Aleo esorina ato am-poko mihitsy ny fisiany fa tsy mampandroso ny fiainako. Dada. Ah, ahoana? Mangingina indray nge dada izany e. Reraka re anaka sady te hatory e. Hum, fa reraka ahoana koa e? Dada ary tsy nandeha bus fa voatitra taty ko. Sady tsika koa nge nihinana lasopy be talohan'izao hihinam-bary izao e! Dia mbola tsy nahazo hery foana ve Dada? Humm, ndry koa kely. Ka iza ary le niresaka tamin'i Dada teo e? Iza? Rava ka! Ary hatramin'ny oviana indray moa izany ianao ity no mihaino resak'olona ka? Ah, ka ianao ange miteny mafy be dia iza no tsy haheno an'izany eo e? Ny rindrina ara maheno an'ilay izy. Iza re no niantso ahy teo a? Nahatsiaro antsika hono izy ka. Tsara kosa izany an! Dia manahoana hono izy any ry dada? Izy ange tena mbola tsy hitako mihitsy hatramin'ny nahavadin'i tale azy izay e! Humm, ahoana izy ao e? Salama vatana fa trany enina ny fo. Humm, saiko, izany moa ny safidinko. Izay koa no noteneniko azy teo anie e! Fa aoka izany resaka izany ho any ka! Fa eny ary e! Fa dada a! Ahoana izay anaka? Aleo aloha an! Raisiko mihitsy aloha iny laharan'ny telefaoninao iny fa tsy tadidiko mihitsy ilay izy. Hein? Fa ataonao inona ny numéro-ako ry Taratra? Ka mbola tsy vao enregistré-ako ao anaty repertoire-ako re ah! Hay e! Ty ary e! Ka tsy izany fa nanontany ny laharanao mihitsy ange ramose tale e! Dia tsy tadidiko ny anao dia ny numéro-ako no nomeko aloha. Hein? Fa inona koa izany no ilàny ny numéro-ako ka? Tsy haiko! Humm! Mba hafahafa koa re izany ko! Iny ary e! Tonga dia enregistreo tsara ary! Zay e! Dia alamino amin'izay ireo rehefa vita ny anao. Zay fa andeha hatory aloha za. Eny ary e! Bonne nuit dada! Inona koa izany no antony tadiavan'i Renaud ny numéro ka? Raha mila an'izany ve izy tsy tany amin'ny ravaka dia efa nahazo? Hum. Misy zavatra tiany eny atao indray ao fa mody ampandadiziny moramora ny tetika. Dia azony ihany hono ny numéro an'i Taratra. Hum. Raha hitako amin'ny firesak'i Taratra anie izany dia ohatran'ny mitady ho hafahafa aminy koa ilay talehany e. Mampiresaka, mody tsy mahafantatra, mitady ny numéro téléphone. Hein, aoka fotsiny. Efa te hikoty an-janako indray koa angaha ialahy ity? Matiko ialahy ry Renoa. Sioka. Tsy hanahirana mihitsy kosa aloha ny handatsaka ny an'lah amin'ireto tanako roa ireto raha mba ny zanako no tsy ahaizan'lah miaina a. Ataovy anie e. Ze ahy rehetrarehetra zany dia tian'lah ho viraviraina daholo. Tena nahidim-pohako am-ponja mandra-pahafatiko aza. Ho vonoiko ialahy raha izany no misy. Aleo arahana akaiky izay miseho any am-pianarana any ahitana ny tohiny e. Ary tara be anie ianao izany androany e! Mbola nampivory kely ny mpampianatra akia ry Rava ka. Efa fotoanan'ny fanadinana manko izao dia mila entanina amin'izay ny ray aman-dreny hamita ny saram-pianarana. Dia inona no idiran'ny mpampianatra amin'izany? Dia ry zareo koa no manentana ny mpianatra hiteny amin'ireo ray aman-dreniny ko. Hay ve e! Ary andao amin'izay ary hisakafo e! Za koa tena efa noana be. Za ange efa somary nihinana kely teo amin'ilay resto ampitan'ny sekoly teo e! Andray kosa ry Renaud! Za ve dia miandry anao hatramin'ny firy aty dia izany ny ataonao e? Ii, ao rehefa hihinana ary aho e! Ndao. Ka tsy mety kosa anie izany ataonao izany e! Sa iza indray ny vahiny nentinao niaraka nihinana taminao tany? Aiza koa ry Rava ka! Reraka sy noana loatra fotsiny re aho dia tsy tadiko intsony e! Tsy misy an'izany fa aza dia manita-javatra eo. Asa moa ko! Ndao ary aloha hisakafo e! Ndao! Humm! Dia inona ny antony nampiandrasan'i lahy aloha e? Ay, misaotra lesy aloha Patrick an Andra. Eh, ho toy an'ilay resaka renao iny ihany lesy a. Sioka. Hay, fa misy inona indray lty? Ah, tsy misy n'inon'inona lesy a. Tena mangotraka be ato anatiko ato lesy ny hanafay an'ilay reniko. Sady mitombo isan'andro ny resak'olona mikasika azy iny a. Vao io mihitsy aho izao no naharay fitarainana mahakasika azy. Ka izay indrindra anie e. Misy hevitra tonga tato an-tsaiko lesy a. Eh, sao dia mba azo sainina ihany raha ohatra ka hoe ho tanterahina. Hevitra ahoana lesy izany? Ny hanabaingorana an'iny mihitsy anie izao no tanjony e. Eh, tena tsoriko amin'lah aloha Patrick fa na ny ataony amin-janako aza tato ho ato anie ka tena efa mampiahiahy be ihany e. Amin'ny taratra zanak'elah mianatra ao amin'iny ve? Ka ino ako? Fa ahoana le? Dia avy eo lazao ihany aloha izany hevitra hitan'lah izany e. Eh, henoin'lah tsara ary aho e. Tena efa fanombohany hanao zavatra izany a. Izay anie hoa no teneniko an'lah ry Patrick a. Dia ny tetika neritreretin'lah indray, arakaraky ny fahaizan'i Taratra sy Madame Tale milalao no hampahomby azy. Ny avy aty aminay assureko. Eh, fa mety ampy hanafehezana an'iny bandy iny ve aloha izany raha tratra e? An? Ampy hampihinana azy tsara mihitsy ka. Hay. Zao a. Rezao tsara aloha zanak'elah. Lazao azy hatramin'ny madinika indrindra ny tiana hahatongavana. Ny tiantsika moa izany e. Dia toy izany koa i Ravaka. Ka iny izao no ohatry ny hanahirana ko. Hanahirana ahoana koa e? Iny ary lesy izao no hitako fa tsotra indrindra ko. Sioka. Eny ary e, ao fa ataoko izay lesy Patrick a. Tena tsy maintsy ataoko moa izany. Dia efa misaotra an'lah sahady e. Ah, tsy misy isaorana lesy a. Antsoy aho raha misy ilaina fanampiana. Ok lesy reo fa. Ndao fa apetrako eny akaikaiky iny lahy. Hum, tero ary e. Asa na afaka ho avy eo ihany Ravaka taorianan'ireny vava-be nataoko azy ireny na tsia. Raha marina tokoa nefa moa ireny nolazainy tamiko momba ny mbola fitiavana ireny e. Azoko antoka fa maika ny aty izy e. Aleo fa ho hita eo. Tsy tiany mihitsy aloha halalako ny tena ao am-pony. Zay fa misy mandondona. Mino aho fa izy angamba izay e. Sioka. Bary? Ravaka, midira ianao? Manao ahoana ianao Bary a? Ao mipetrapetraha aloha e. Fa mbola tezitra amiko angaha ianao no dia na ny arahabako aza tsy novalianao akory e. Azafady re a. Tena adinoko marina. Salama re ary Ravaka. Variana sahady amin'ilay resaka ataoko aminao za io mantsy ka. Mba izay ahay. Hay, fa dia inona loatra no dia tena ohatran'ireny nosoratanao tamiko e? Eny e, zarako aza ianao nandefa an'ireny satria efa te hahita anao koa aho. Tsy sahiko anefa ny hitonatonona aty sao dia ho voalatsa sy ho voaroaka indray aho avy eo. Averiko aminao foana anefa alohan'ny hitenenanao ry Bary fa mbola tena tia anao aho ary mbola tsisy mahasolo ny toeranao izany ato am-poko. Ravaka a! Raha izany ary inona ny antony nandehananao niaraka taminy tany e? An? Fa tsy efa nolazaiko anao kosa ary ve ny antony e? Eny e! Mety tsy tadidinao intsony koa angamba na koa inianao tsy tadidiana. Humm, aoka aloha izany resaka izany hijanona any fa raha izany no marina re ry Ravaka dia aoka ianao mba hamaly mazava an'ireto fanontaniako ireto e. An? Fa lasa polisy koa angaha ianao e? Humm, tena matotra be ary Ravaka. Alefaso ary e. Toy ny asa ratsy fanaon'i Renaud ihany izy ity e. Tsy fantatrao ve fa mbola mitohy izany? Marina hoe ry Bary? Ie. Tsy mamorona fa i Patrick anie no nilaza an'izany tamiko e. Dia ny tena maharikoriko sy mahatezitra ahy anie ry Ravaka dia izao e, i Taratra. Fa naninona koa Taratra? Hum, moramora aloha ianao e, tsy naninona i Taratra aloha hatreto. Fa ahoana e? Aza vao malaky moa ry Bary ka! Izao ary e, hitanao, Mitady hanadala ny taratra koa Monsieur Renaud tale vadinao. Maninona tsara hoe? Hum! Tena tsy mandiso ahy mihitsy izany ny zavatra efa hitako. Tsy dia tena nilaza an'izany loatra koa ny nampiantsoako anao aty fa ny hanafay anazy amin'izany asa ratsy fanaony izany e. Raha mbola marina moa izany ny ambaranao aty eo. Ekeko tsy ampisalasalana aloha raha izay izany ry Bary a! Fa amin'ny fomba ahoana anefa a? Hum, henoinao tsara aloha e. Henoy hatramin'ny farany fotsiny izay zavatra rehetra lazaiko. Dia aza tapahana mihitsy a. Dia ianao sy madamako izany izao mbola mifampiresaka? Hum, ahoana mihitsy moa ramose tale no mbola iresahana intsony a? Nefa efa reny ary ny nataony taminay. Ohatry ny namadika an'i dada anie izy e! Namadika ahoana kosa ry taratra? Hita fizaniko. Angaha kosa moa efa vita raharaha ry zareo? Aa e, tsy izay mihitsiny, fa na izany aza, taratasy ihany anie ireny e! Ny fanekena ao am-po a, amiko, izay no tena manan-danja kokoa. Hum, tena tsara saina ry izany a! Hum, efa manomboka manova firesaka. Ndry hono. Aleo mody dokafana hanaovana azy. Ah, ka tsy izany fa arakaraky ny fitaizana sy ny fanabeazana ihany koa ramose a. Tadidiko anie ireny teny nataonao taminay ireny isaky ny alatsinainy e. Ay, tena zaza hendry mihitsy ndry. Hum, sao ve moa ho zaza tsony? A, ahoana hozy izy ramose? Sao ve moa aho zaza tsony e? Efa tanora ho avin'ny firenena. Hay, ramose koa zany. Aiza koa ary ity ravaka? Ho tratra maizina eto ihany aho marina. Mm, fa ramose io zany tsy efa tokony hody ve? Ka mbola misy mpianatra ary ato ve dia avelako irery fotsiny e? Ka ny gardien nga tsy afaka misolo anao eo ka. Za koa moa mila mandika an'ity fa ilaina rahampitso koa ilay izy. Humm, monsieur Tale an! Azafady aloha manelingelina fa noheveriko efa tsy misy mpianatra intsony ato e. Efa ho avy aho fa. I Zeva gardien nge mbola ao e, afaka hiandry an'azy. Lasa raha hiaraka amiko ianao e. Ravaka! Ravaka! Tena tsy tiako ireny fihetsikao imason'ny mpianatra ireny Ravaka a! Ka tsy tiako koa ny ataonao amin'ny lera efa tokony hiravana ry Renaud a! Inona mbola hijanonanao tao? Manadala ny taratra indray ianao! Ty vavanao ry Ravaka a! Izany no marina e! Andro efa ho amin'ny enina ve dia mbola faly hiresaka ao amin'ny maizimaizina ao nareo? Tsy eritreretinao akory ny fodian'ilay zanak'olona. Raha hendry ary ianao tokony mba naterinao izy. Hum! Tsy hitako ihany ity ianao. Miresaka aho raha ohatr'izao fa mainka raha nanatitra azy, tsy ho ady tsy vita. Tsy hita ahoana e! Hum! Izao ry Renaud a! Na dia vao amam-bolana vitsivitsy aza no nahavitana ny raharahantsika dia ampy nahalalako ny momba anao rehetra izany. Hay! Tsara kosa anie izany e! Ny mpivady anie tokony hifankahalala toetra tsara e! An? Sioka. Tena tsy miova mihitsy ianao izany ry Renaud ka! Aiza ireny lokaloka tany amoron-dranomasina ireny an? Fa za moa maninona ry Ravaka a? Fa io fitiavanao vehivavy tafahoatra io e, inona indray? Aza alefa lavitra re ny sain-dry e! Mpianatra anie iny e! Tena marary ny foko re Renaud a! Aleo mihitsy aho mba haka rivotra kely ngamba, na dia herinandro any aminay any fotsiny aza e! Rahampitso ihany aho te handeha. Haninona ny herinandro ianao? An? Aleo aloha za mba haka saina kely e! Tsy efa tokony hody angaha ramose tale? Sao mantsy dia ho bedin'ny madamanao eo indray ko. Ha, aa ka. Marina e! Sa aleo angamba ny handeha ka. Eo ihany ndry e! Tohizo ny tokony ataon-dry. Mba mila olona resahana aho androany. Otri. Dia izaho ve no tianao resahana? Ko maninona moa? Mm, fa maninona raha madamanao ka? Izy nge izao no tokony ho eo akaikinao eo foana e. Tsy ao izy ry Taratra a. Lasa izy. Lasa? Ie. Lasa kely nankany amin-dry zareo hono izy e. Fa nga nisy olana no ohatr'izao ny fihetsikao milaza an'izany e? Zavatra tsy misy dikany ry Taratra ny fandirany hanatonga azy nandeha. Hum! Raha za ianao an, tambatambazana ihany izy. Tsy hahita vehivavy ohatran'iny intsony anie ianao e! Eny e, tsapako aloha izay e. Vao firy andro izay dia efa ohatr'izao? Firy volana? Marina ange izany ramose tale e! Haiko tsara mihitsy raha i madame Ravaka. Misaotra an-dry aloha ny amin'ny torohevitra e! Na i ndry koa aza anie ka vehivavy miavaka e! Fa ahoana? Oay, maneno ny telefaoniko. Allô? Ie, efa ho avy aho ka. Ie. Eh, rehefa avy eo. Dadan-dry izany? Ie, aleo amin'izay ramose hody fa voadiaka ity aho. Ah, andao fa teriteriko amin'ny fiara ary ndry fa tsy maninona sao tsy hita bus intsony e. Aa, sao dia tsy mety izany ramose a! Tsy maninona hoa, aty alohaloha aty najanoko raha tsy tian-dry io tany dadan-dry. Ndao ary ko! Mety tsara aloha hatramin'izao ny sarimihetsika a. Mitady ho matihanina ny mpilalao a, sa ahoana? Ka ny mpanatontosa kosa tena mahay ny asany ko. Hum, raha mahay tsara hatramin'ny farany tsika dia mora ho azy ny hanafay an'io ratsy toetra io e. Ao fa ataontsika tsara io ry dada a. Fa mety misy zavatra tsy ampoizina ataoko ihany indraindray an! Fa aza matahotra nareo fa tsy hampiova ny tetika ataontsika izany e! Humm, rehefa fantatrao fotsiny fa tsy hampiova izany dia tsy maninona akia. Fa angaha tsy afaka lazaina anay mihitsy koa aloha ilay izy e? An? Humm, ho fantatrareo eny ihany izy e! Sady. Aa ka! Aleo rehefa mitranga mihitsy vao lazaiko aminareo hoe izay ilay izy. Ah, eny indray ary ko. Sioka. Fa inona moa izao ny drafitra manaraka ry reto? Humm tsy le hoe miandry ainga tale hiangavy handravaka hody ve? Ahh ie zay tokoa. Tena ho lasa polisy koa angamba ity zanako ity ka. Ko maninona moa izany ry dada? Humm dia miandry izany tsika ko. Fa ianao ravaka an, tokony tsy hivoaboaka ato an-trano ato mihitsy aloha, zay e? Ie tsy maninona izany ka. Na ny mandeha miantsena aza tsy azonao atao mihitsy aloha. Tsy maninona re zany Bary a! Ampy izay ny fanaparanao ny asa ratsinao ry Monsieur Renaud a! Toa satriko hijanona tsy hiverina intsony any aminao. He! Izany mbola zavatra ataonao. Dia mbola tsy hitako marina anie izany ny antony nanekeko niaraka taminy e. Sa ny harenany ve? Hum, na izany aza ka. Nisy nilainy izay vita niaraka taminy izay. Za aloha tena resy lahatra fa ato amin'ity no toerana natao anah e. Fa dia tsy maintsy miverina any aloha izany ko. Miaritra kely sisa indry ry Ravaka a. Hum, izay angamba. Ary tena izy tokoa ity. Allô? Ie, mbola aty aho e. Tsy miverina an'izany aho raha tsy miova ianao, tsy azonao ve izany e? Aa e, tsy mbola hody any aho a! Ary aoka aloha izay ny antsonao fa mbola manao zavatra aho io e! Sh! Izay. Aleo mody atao an'izay ka. Ary ho tapohako any amin'izay io rahampitso hahitako azy tsara. Araraotiko angatahana hovidiany amin'izay ilay tany any an-tanàna iny. Zay. Fa nga efa ela ianao no teto? Tokony ho fefak'adiny teo izay e! Hay, za mbola nisy nataoko tany. N'inona tany amin'ny restaurant? Sa mbola nanatitra an'iza indray ianao? Hum, zay indray ianao a! Tsy mampaninona anah anie izany e! Aa, tsy te hanohy an'izany resaka izany aho aky ry Rava ka! Ndao handroso. Ndao. Eh, faly be aho fa tonga ianao. Mbola tsy te hody ary ako. Mbola tsy vita ny nataoko tany fa mba te hijery anao fotsiny aho raha mba efa niova ianao na nanahoana. Fa za moa naninona hoa e? Eh, zany iziko. Fantatro daholo ne ny ataonao ry Reno e. Eh, ok izay re a! Tsy te hiady amin-dry intsony aho. Zarako aza ndry tonga eto. Inona no ataoko mba tsy handehanan-dry intsony, an? Hitanao fa ezahanao tapenana ny vavako mba tsy hanohizako an'ilay resaka. Aiza koa e! Nefa araraotiko eto amin'izay ity androany. Lazao aho izay ataoko mba tsy handehanan-dry intsony. Izao ary e! Hum? Misy tany afaka anaovana an'ilay fiompiana efa niresahantsika foana iny any akaikinay any. Tiako raha mba araraotina vidiana dieny izao sao dia lasa an'olona eo indray. Hay ve izay izany e! Raha izay no tian-dry a, dia hovidiantsika dieny izao satria efa projet ataontsika koa moa izany ko. Tena marina? Izany e! Oay, tena faly be aho! Misaotra betsaka re re no malalako a! Izay nge ilay tena tsy hafozako anao ity e! Dia tsy ilaozan-dry intsony aho a! Eny re a! Sioka! Tsy ilaozako intsony ianao! Ho hitanao eo izany. Dia tsy manao an'ireny resaka mifono hasarotam-piaro ireny intsony a! Ka tiako hanary hery nge ianao e! Izany no antony anaovako an'ireny. Aa, ka ndry irery anie no tiako matoa nampakariko vadiko e! Aa, ndray, eny ary e! Fa mila miverina any amin'ilay toerana aho rahampitso dia rahampitso ihany raha hovidiantsika ilay tany an! Eny akia malala a! Dia mihevitra izany izy hatramin'izao fa any ambanivohitra any ianao io? Ie, izay no lazaiko azoko. Hum, ianao aloha mahay e. Fa mahay ahoana koa e? Zaoko. Hum, tsy dia hoe fiainana kosa e. Mahay manararaotra ny zava-misy ve? Sa inona no ilazako an'izany? Tena mifona aminao aho aloha ry Bart amin'izay lasa rehetra tsy nety nataoko ka mety nankarary anao aho. Mety azo lalaovina ohatran'ny sarimihetsika ny fijerintsika azy. Aty ivelany ihany ireny e. Fa ny ao am-poko kosa tsy niova hatramin'izay fa mbola ianao foana no tiako averiko aminao ihany izany. Eny e, tena tsy afeniko aminao aloha fa naharary tokoa moa satria ilay efa nokoloko no lasan'olona anie. Bary a! Hmm? Ok izay fa efa eto aho. Ah, Ravaka, tsoriko aminao aloha fa mbola tsy tena toy ny taloha ny fandraisako anao amin'izao a. Tsy maninona re izany a! Hiverina tsikelikely eo ihany izany. Mino aho. Ho hitanao eo tsara e! Asa re ka! Mino an'izany aho e! Fa efa vonona tsara ve aloha ianao e? An? Ny amin'inona izany ry Bary? Ny amin'ny tohin'ny tantarako. Hay! Hay! Jess! Tahaka ny inona? Fa ianao efa nampilaza an'ilay namanao iny an? Efa pare daholo ka. Hay! Dia miandry izany tsika aloha e! Hum. Enao indray ry ravaka malala a! Tsy miteny firy eo anatrehako rehefa tsetsin'ny harena omeko anao ianao afaka ho aiza? Tsy izaho ange no maditra fa ny reviny tsy ritra e! Ry zareo no manatona anah foana. Jereo izao tony zanak'ilay bandy akama itony. Sioka. Mody manao taratara fidiana mijanona ao amin'ny bibliothèque eo foana dia tamana amin'ilay aterina fiara. Ary maninona moa raha tsy lalaovina ela intsony ity baolina ity e? Rehefa ilay ravaka miverina avy mandeha niresaka an'izany tany any izany no ilalaovana azy, avy eo dia dakana amin'izay. Esy ry kala taratra e! izany no tsara hijanonantsika. Mahita tsara izay mivoaka sy miditra amin'ilay sekoly. Humm. Sady mbola ao am-pianarana ao mihitsy izao taratra raha ny tokony ho izy ko. Ahoana tsara moa no nolazain'ny zanak'ialahy teo handaminana azy tsara e? Hijanona kely hamaky boky taratara ohatran'ilay fanaony ihany hono izy ao amin'ny bibliothèque ao e. Dia avy eo alefanay sms eo ny tohin'izay zavatra mitranga rehetrarehetra ao. Hay! Humm. Fa izy mihitsy aza anie ry Patrick no tompon-kevitra amin'ity action ity e. Ataony hono izay hanambaboana an'i Ataleko. Zany e! Mety ka! Fa ataony ahoana? Hum, tena somary nanahirana ahy ihany anie lesy ny tamin'ny maraina izay e. Tantarao anie ry Ravaka e! Akanjo fohy mihoatra noho izao anaovako izao no nentiny nianatra any. Marina hoe? Dia nibedesiko mafy koa ary anie izy satria sady niteny koa hoe andeha hiasa aho ry dada, vonona ve nareo? Dia nihomehezany fotsiny aho rangahy ty e! Za no tonga dia nahatakatra ny tiany ho lazaina ko. Ah, dia miandry azy isika izany e! Tsy mila élément be da be izany manapaingotra an'iny. Tsy efa tokony hody amin'izay ve kindry? Efa mihamaizina ny andro. Fa nga tsy aterin-dramose ahy ka? Ah, ateriko ndry ka. Ahoana kosa no hamela an-dry hody irery amin'izao? Sioka. Sady jereo ty izy. Hita tsara daholo ny bika soa ny marina. Hum, efa mangididy ny tanako. Ramose a, ndao ary e! Misy fiara mivoaka vavahady lesy ry Bary a! Tena fiaran'i Renault iny! Misy sms an'i Taratra tonga koa ary tiako. Vakio malaky lesy e! Ao hoe vakiana? Andeha hody zay fa toa mbola hoentiny hisakafo za de araho. Hay! Ndao raharahantsika ry zareo e! Zao lesy Patrick a! Ahoana lty? Angamba tsy dia tena ankehikezina loatra le le fiara fa arahana maso aty aoriana aty tsara fotsiny e. Aa, aza manala aho dia aza matahotra e. Matahotra kely ihany aho lesiko. Zanako vavy tokana anie lty iny e. Aza manahy elah hoa, ataoko fahafinaretana mihitsy ny hametaka mainoty an'iny. Efa ela loatra ny niandrasako azy ko. Ndry! Fa i Ravaka hoa toa lasa variana tampotampoka teo e! Tena mba lasa kely ihany ny saiko amin'izao zavatra ataontsika izao ry reto a! Inona no mahalasa saina an-dry ka? An? Raha olona hafa izao no teo amin'ny toerako dia tsy hiasa saina amin'izay ataon'i Renaud izany mihitsy. Zarany aza mitango ny harenany. Hum, samy hafa moa ny olona ko. Hitako. Io fa nijanona ry zareo. Aiza, aiza? Andao koa hijanona ety lavidavitra ety e! Tena efa nampoiziko mihitsy. Eto izany ny fitondran'iny vehivaviny. Hum! Entiny misakafo ao dia avy eo mijanona ao ry zareo. Indraindray aza tafatory eo mihitsy satria misy efitrano afaka hofaina ao. Mitantara ny efa nataony ny olona. Hum! Bary koa izany. Hay! Ary aza manongo moa re ry Ravaka. Aza miady eo nareo e! Mety hoe izay mihitsy no tohin'izao a! Mandra-pahalany sakafon-dry zareo dia ndeha asiako olona hanara-maso azy roa ao anatiny ao. I Bary kosa. Ahoana izay lty? Andraso tsara izay sms alefan'ny zanak'ialahy. Ay, voaray izay chauve. Mba ela koa ry zareo zany misakafo a. Ka mbola mampiresaka tsara ny voaibeko. Mbola tsisy sms milatsaka mihitsy ve ity lazain'ny zanak'ialahy? Ah, hoy jereko. Ah, ay, iny kosa akaiko. Ao hoe vakiana. Aka hevitra ato hono izay. Sioka. Mifona dada fa Somary misy fofo-toaka a! Hum! Miaiky ny zanak'ialahy ka! Ah, ndray re ry taratra e! Le ty koa! Aza atao mahalasa saina lesy izany e! Za mbola misy tonga. Vakio haingana hoe lesy. Efa ato amin'ilay efitra izay. Rehefa miantso mafy hoe ramose za dia midira nareo. Aza tara, mbola ao amin'ny douche izy. Tena andeha ho any haingana aloha izany zaiko. Andrasonareo eto a. Maninona lesy aloha resy Patrick raha mba miaraka aminareo any aho? Tsy dia mety loatra lesy izany e. Rehefa tratra izy a, hitan'lah eo ihany. I Ravaka angamba no ho entiko. Hay, ndao ary e! Andao malaky. Mahafatifaty anie ndry ity e. Hay! Enao koa dia be fandokandoka mampamenatra ery ka. Marina ange izany e. Hitako me manja kely isan'andro isan'andro. Voadiniko manokana isaky ny tonga maraina ange ndry e. Izany ve? Eny ho'ako. Tsy mbola tsikaritry ndry angaha? Sady tiako be ange ndry e, indrindra androany. Aa, menatra be ho ahy za fa aza dokafanao foana ohatran'izao. Taratra, avia eto akaikiko eto am-pandriana eto fa za ange tsy hanaikitra ndry e. Aa, matahotra ako. Sioka. Efa ho ary ve izay ry zareo? Ty ramose ty ato miharomotra ihany. Avia hoa. Dia dia tsy ataonao n'inon'inona ah. Ah, avia fotsiny, tsy ataoko n'inon'inona ndry. Avia. Ay! Ndry indray dia azoko eto amin'izay ry kala taratra. Ny tananao ry ramose ah. Ay! Ramose ah! Ao! Ramose hoa! Aza mihetsika ianao ramose Renaud ah. Ambony ny tanana. Io ry zalahy tonga dia betao aloha. Renaud! Aiza izao ilay mifona? Ravaka, fa ahoana izao? Za izao no manontany anao. Aiza izao kay ny tena fanaonao? Tsy voazaka ahy fa efa fombanao mihitsy. Hum, hitako maso izy izao. Andao amin'izay aloha manaraka anay ianao ramose Renaud a! Fa za moa naninona nataonareo an'izao e? A! Andao e! Ny zanako marina. Taratra a! Tsy naninona dry? Ah, tsy naninona ary dada fa misy fofotoka kely fotsiny ah. Ay. Ah, Bary a. Ahoana izay ry Patrick a? Aleo angamba lisany alefako taxi fa aleo ty mpanota be ty no hiditra anaty fiara miaraka aminay. Hay ve izany izy ity e? Izay indrindra Monsieur Renaud a. Dia hahita anà nareo anio. Hum, ho aiza intsony moa izany lahy e? Hein? Efa tratran-dohan'olana lahy izao. Mbola mahita holazaina ihany e? Zakao amin'izay lty ny valiny nataon'lah rehetra hatramin'izay Renaud a! Ndao e! Mifampiantso ihany lesy ry Bary a! Dia izay izay letsy no nampiantsoako an'lah. Mangataka raharaham-pihavanana lery ao. Humm, tena tsy manaiky an'izany kosa aloha Rapa a! Tena efa be dia be nge no nataon'i Renaud anay e! Anay moa izany. Angamba fa efa fantatr'lah tsara izany. Sioka. Dia ahoana ny eritreretako hoe ho afa-maina amin'izany izy? Eny e, izy anie tsy afa-maina fa ho sandan'izany dia mifanaraka nareo e! Zay zany no tiany atao, eritrereto tsara ihany. Humm, aleo ary aloha hieritreritra tsara aho e, fa na zany aza efa ela anie no niandrasako an'izao fanafaizana an'i Lery izao Rapay e, nareo koa angaha moa tsy efa hoe ohatr'izany ihany ko? Marina aloha izay e, tsoriko amin'lah fa raha ny hatezerako isaky ny maheno na mahita zavatra mahavoarohirohy an'azy io, angamba efa notifiriko velona io raha vantany vao hitako teo. Zany moa mendrika azy ko. Fa ny fanafaizana azy koa anie tsy midika famonoana e. Ah, voaraiko lesy zay pa. Tokony rahampitso ihany dia miverina aty elah. Ah, hay elah ihany e. Mandroso lesy e. Ah, ie. Dia efa nandinika tsara izany lah. Ah, eny lesy a. Sady niresaka koa moa izany sady nanontany ny hevitr'i Ravaka e. Dia ahoana ny fanapahan-kevitr'lah? Izao lesy e. Aleo izy hitsinja ny zena fafiny. Sao mbola tsy fay koa mantsy ka dia hanohy hatrany ny asa fanaongo. Zahay aloha e. Sady mbola mampiseho ny herin'ny vola ananany koa anie raha izany hoe raharaham-pihavanana izany e. Fa misy mampanahy kely ihany ihany lesy e. Hitan'lah, ny mety ho tohin'izao fitoriana izao. Ny valiny raha ohatra ka marimarina kokoa ny tenenina. Tsy misy atahorana raha ny amin'izany ka. Izy ange ka tratra saika hanao ny asa ratsiny teo mihitsy e. Sady izay koa niara-nahita an'izany. Hahamafy tsara ny vesatry ny fiampangana azy mihitsy izany a! Eny tokoa lesy Rapako. Tena raha tsy nisy an'lah lesy angamba tena asa fotsiny izay efa nahazo hatramin'izay. Ny asanay lesy no nataonay a! Sady niara-niasa koa anie tsika raha ny tena marina e! Aleo lesy ho voasazy any mihitsy izy e! Izy tokony hanabe indray no manohitra ny ratsy ho an'ny mpianatra ko. Ravaka, inona no ataonao aty? Mamangy anao ako, sa tsy tianao? Mifona ry Ravaka. Tsy nahafehy ny filan-dratsy tato anatiko aho dia lasa nananao foana. Izay mihitsy ny aretinao. Miampy ny laingalainga, izao ny vokany. Aza latsaina intsony ary Ravaka fa efa resy aho. Inona intsony ny amiko? Misy idirany amin'izany koa no andehanako aty e. Ay. Misy taratasy tsy maintsy hosoniavinao aty satria raha mety ianao dia izaho no hitantana ny sekoly. Izay rehetra misoratra amin'ny anaranao izany ka mila ampiasaina dia tokony hankatoavinao amin'ny alalan'ny fanomezan-dalana daholo e. Inona moa ny olana amin'izany Ravaka? Karakarao tsara ny fananantsika. Za efa hainao ihany. Anaro dieny mbola kely ny zaza, tsy ho tonga toa ahy. Sioka. Mampalahelo ahy indray ny mahita anao ka. Nefa atao ahoana fa ny ela nitoratorahana ka nahavoa-maso nangatra. Ary handeha amin'izay aho aloha ry Renaud fa nilaza an'izay fotsiny no nahatongavako a. Rafaka, jereo ary Ravaka fa aza ariana a. Efa milamina tsara zany nareo zao an! Eh, si lesy e, tsy tsy efa hitan'lah amin'izao kosa ve e? Sady mahay mampiadana koa moa ny ankiziko. Tena hitako ka! Sady voky fitiavana no voky volako. Tena misaotra an'lah lesy aloha Patrick a! Inona moa ny isaoran'lah amin'izany lesy e? Asa niarahanao iny e! Ah, reny izy roa mianaka lesy a! Izy roa mirahavavy moa izany e! Tsy haiko intsony koa anie izay tiany ilazana azy ity e! Ah, Madame Tale a! Hmm, misy namantsika anie e! Hmm, hay fa Tale! Sefo! Manao ahoana ianao? Salama ry reto a! Misaotra anareo aho tamin'ireny opération nataontsika ireny. Aa, inona ary ny isaoran'ny sefo anay amin'izany? Izay koa anie no nitenenako azy teo e, niarahana nanao ingo. Hitako niaraka niasa anie tsika e! Fa ny ahy aloha, ity zanak'ialahy ity no tena isaorako manokana. Merci ary sefo a! Sady iriko indrindra raha ho lasa mpiara-miasa amiko indrindra androany. Sioka. Maninona tokoa moa e! Tena mety an! Fa ampindrio fotsiny aho indraindray fa tsy ho arako no sady andraikitra ny sekoly no hitantana an'ilay ferme any ambanivohitra an! Efa nampitsika eo re izany an! Marina izany e! Fa hono hoa ry reto a! Inona moa izany fa dia teny tokana no azo nilazana an'iny nataontsika iny e! Dia ny hoe mijinja tadio izay mamafy rivotra. Nijinja tadio.